Eo ambany fehian'ny Minisitry ny Serasera sy ny Kolontsaigny, Andriamatoa Augustin Andriamananoro, ny Talem-paritry ny Serasera sy ny Kolontsaigny ary Mpanjaka Ben'ny Boeny Guy Hermis. Mojanga Ya Prod dia manolotra ho antsika Grand Festival Masava Première Edition Majunga, fety be mandritra ny 3 andro misesy, sans dodo, karaha ty ny programa. Vendredi le 26 avril 2024, amin'ny 9 ora maraindrainy carnaval lehibe, miainga avy eo amin'ny Jardin Kayla jusqu'à ry Maison de la Culture. Azovy ny tegna mahay mi-deguise fa loka bevata miamby anao avy amin'ny Telma. Amin'ny 10 ora maraindraigny, fanokafana fomba ofisialin'ny Festival Masova. Amin'ny 9 ora aligny Grand Bal maventy amin'ny andron'ny vendredi le 26 avril ty, ao Ambohina Beach, afanain'ny deux rotsaka tranga be i Grand Maître Tianjama. Tsisy miala eto jusque gitara miankiny. Prix d'entrée en bal magnefa 15 000 ariary, invitation 50 000 ariary. Samedi le 27 avril, spectacle mitorajofo ao amin'ny Banja Toalaza iarahana amin'ny groupe Rootsman au grand complet. Groupe Anisette, Mashure La Joby. Kiki Sakina. Tarika Marolao grand complet. Mbola hotrohon'ny groupe Jetila, Sarah Angels, Mijo, Bill ary arahin'ny démonstration 27 mouvement iarahana amin'ny groupe Zebra Style. Fety ty baba. Dimanche le 28 avril, famaranana festival Masova amin'ny 2 ora folakandra. Morengy nentim-paharazana ikatrifoan'ireo fanorolahy maro matanjaka eo amin'ny terrain lycée Philbert Antsiranana amin'ny 5 ora hariva. Spectacle tsy manam-paharoe afanain'ny groupe KKB Gino le roi du Salega hoe Vaiavy Sheila Mama me dérange. Star Tsapika avy any Toliara grand complet. Groupe Nikja, Kima, Zandre Waldo Nosy-Be, live jusqu'à l'aube, tsakitsaky fa pare, stand maro isan-karazany, animateur, Francis Tirbo, DJ spécial, DJ Sniper de Madagascar. Prix d'entrée spectacle, magnefa 6000 ariary. Mpiara-miasa, Moussa Kik Jamani, CC, Bar Assi Espadon, Saliana, partenaire média, TVM, Cool FM, RTN, M3 TV, M3 FM, RUM, Viva, sponsor officiel, Telma et Star, organisateur Luc Luc Prod, Mujangaya Prod, Infoline, 034 27 628 84. Merci Panzaka Benbueni, Guy Hermisi.